Androany fa valambefolo volana Jona taona enina amby folo sy roa arivo. Eto manolotsika menakavy izy roa hanoloso tokantrano. Tomboky lazo tomboky vavy ambarako amin'ny fomba ofisialy reto fa misokatra lanona-panjakana ahafahantsika mandiso fisorota-panambadiana zao. Mazoto toerina aminareo resy fianakaviana. Eto dia manolotra fiarahana sy fisaorana manokana anareo roa misafidy ny commune Andranomahotra hanatsotosana izao fisoratam-panambadiana izao. Manolotra fiarabanany raha misy mpitondra fivavaka manatrika antsika eto dia tolorana ny arabatoy izany keo izy tompoko. Raha misy manamboninahy siby miaramila manatrika antsika dia tolorantsika ny arabasazy azy izy tompoko. Araba tompoko lahy nata tompoko vavy. Voaraina ary tompoko ny atotra taratasy mikasika izao fisoratam-panambadiana izao. Feno ny fepetra noho izany dia afaka miroso amin'ny lanonam-panjakantsika. Araky maha-lanonam-panjakana ny fisoratam-panambadiana nefany dia misy foana ny andini-dalàna izay tsy maintsy ambara amin'ny mpivady vao sy atao ampatsihivana antsika
manatrika koa hoe misy lalàna le tokantrano ka raha izy rehetra no ho tarisaitsika eto dia tsy ho vita fa izay azontsika mitsongaina atao anatin'izay no ambara amintsika eto. Toy izany ohatra ny 2:12 misy manao hoe tsy mahazo mifanitsakitsaka ny mpivady ary tsy maintsy mifanampy sy mifanohana. Ny 13:15 ny lahy ny lohan'ny fianakaviana, mifarimbona ny mpivady amin'ny fanolokoloana ara-tsaina sy ara-batana ny ankohonany. 14:15 tsy maintsy miray trano ny mpivady. 12:20 ny fanambadiana dia mahatonga avy hatrany ny mpivady hiara-tompon'andraikitra amin'ny famelomana, fitaizana, fiantohana ary fampianarana ny zanany. Ny 13:20 ny zanaka dia tsy maintsy mia izay tsy ampy fivelomana amin'ny ray aman-dreny niteraka. Manana didy toy izany koa ny ray aman-dreny amin'ny zanaka manjafy. Ny 14:20 raha misy tsy ampy fivelomana dia mifamaly toy izany koa ny adidin'ny vinanto sy ny rafozana niteraka ny vadiny. Ireo andin-dalàna roa ireo dia tsindriana matetika satria ireo andin-dalàna roa ireo misy teny mandidy mihitsy zany reo hoe tsy maintsy mia izay tsy ampy fivelomana. Ny zanaka izy dia tsy maintsy mia izay tsy ampy fivelomana amin'ny ray aman-dreny niteraka. Tsy afaka miala koa nefa le ray aman-dreny satria misy ny hoe manana didy toy izany koa zany hoe tsy maintsy mia ny zanaka manjafy tsy ampy fivelomana koa zany ny ray aman-dreny. Fa tsy misy n'le hoe efa lasany nareo raika izy dia samy miala, na hoe efa lasany izay dia velomy dada sy neny. Fa raha misy tsy ampy fivelomana zany dia tsy maintsy mia. Zay le 63 zay. Ny 64 milaza andreny hoe raha misy tsy ampy fivelomana dia mifamaly toy izany koa ny adidin'ny vinanto sy ny rafozana niteraka ny vadiny. Izany hoe raha diniantsika zany tsy misy tsony le hoe fonjazalana takalo fonjazavavy fa samy zanaka io dia samy ray aman-dreny io. Eo angamba zay tompoko manasa anareo roa sanana tompoko rosa fanikenytsika. Hono Andray Matokely Rakotoary Sofaly Mirary, ianao ve vonona marina tsy miterena apakatra Andray Matokely Ranasy Arilala Eliza ivadinao ara-panjakana to sora to ary ianao Raha Matokely Ranasy Arilala Eliza antsitrapo marina ve no anekenao apakarina Andray Matokely Rakotoary Sofaly Mirary ivadiny ara-panjakana to sora to pafikampetraky nareo eto dia omeko ny mpitantsoratra eto anivon'ny commune ny anjara fitenenana ahafahany mamaky izay voarakitra ao anatin'ny kopiny soram-panambadianareo androany. Ka isika rehetra dia asaina hiaino tsara satria raha misy diso ao ka avaky aminay le izy dia hitsika zany rafapeo. Fa raha kosa ny taratasy avany aminareo nisy fahadisoana dia anjaran'ny tribonaly any zay tompo. Eny ary tompo. Androany 20 Jona taona 2024 dia tonga teto anatinay. Raha tsy bazafy andriatsy toaina Eritsinajery mpiandraikitra ny solam-piankonana eto amin'ny commune Andranonahôtra. Rakotoary Soa Faly Miary mpianatra mizaka ny zoom-pirenena malagasy. Teraka tamin'ny 13 Mars taona 7 taona maternité Itosy monina ao Andranonahôtra. Zanaky Rakotoary Soa Raphaël Bertin mécanicien teraka tamin'ny 20 Jolay taona 4 taona Mahamasina sy Ramanampoarivo Suzanne Bakoly ménagère teraka tamin'ny 20 Jona taona 7 taona Itosy samy monina ao Andranonahôtra. Ranasy Arilala Eliza mpivarotra mizaka ny zoom-pirenena malagasy.
teraka tamin'ny 7 May taona 1970 taona kasina Andotapenaka monina ao Andotapenaka. Zanaky Randrianasy José Emile Mpandrafitra teraka tamin'ny 17 Novambra taona 1970 tao be fialan-tanana sy Razanadra Fara Lalasoa mpivarotra teraka tamin'ny 4 Aogositra taona 1970 tao Antsahakely samy monina ao Andotapenaka. Samy milaza izy ireo fa mifanaiky ny ifampakatra ka dia namaranay tamin'ny anaran'ny lalàna fa mpivady ianareo manomboka izao. Ny fanoratana dia notetonatrehan'ny Menjanahary Voary Lalao adjointe teraka tao maternité Itosy tamin'ny 1 May taona 1970 monina ao ambany lalana sy Ranasy Arilala Nina mpivarotra teraka tao amin'ny maternité Ampotrimajaka tamin'ny 9 Febroary taona 1970 monina ao Andotapenaka. Rehefa novakina taminy ity soratra ity dia miara manao somy aminay ianareo mivady sy mivavolombelona. Misy tompo sisy soratra tompo dia manasa anareo roa sy mivavolombelona ary tompo hitsanana na dia oraka ny fanavaotsiny mariako foana eto amin'ny fanavaotsiny fa ny vavolombelona tsy sambosamborana fa misy dikany rehefa nanao sy ny tato zany hoe ny vavolombelona zany dia tompon'antoka aminareo roa miara-manaiky zany nareo roa fa raha maninonireo miantoka amin'ny vavolombelona saotra hoe sambosamborana fotsiny a dia ao anatin'izay dia mangataka solitenan'ny fianakaviana dia iray anaty rakitra tokoa rakitra zay ataontsika ho an'ny sosialy eto anivon'ny commune. Tsy anotantsony aho hoe satria mety fanontaniana foana manko matetika ny amin'ny vavolombelona misy manko sambosamborana le vavolombelona dia tsy anotantsony aho fa sura fa fantatry izy roa reo a izy roa isoratra zany to azo mendrika loatra fa mandratsita le souvenir. Ya, mana sedikit reja macam itu. Coba sumpah amin'ny lalana mana kiri tong tansi firenena Malagasy dia ambarana ito pinandraikitra ny sora-pekona eto Levokomina Andranohitra fa mpivady ara-dalàna sy ara-panjakana manomboka androany Andriamatoa Rakoto Sofaly Miary sy Ramatoa tsy Ramatoa kely tsony Ramatoa Ranasy Arilala Eliza. Dia tolotronao Andriamatoa ny totoenakavinareo iraketana
anareo ny taranaka faramadinanareo. Anao kosa raha matoa ny kopian'ny soram-panambadianareo androany dia ny arabanareo roa nahazo tokantrano ara-dalàna sy ara-panjakana tompoko. Endany ny tokantranonareo ho lambanao kotoko ka faty nisy arahana. Tsy lambanako sinoa, lambanako gasy a. Ny sinoa manko miala le volony fa lambanako gasy zany. Ny amiko gasy raha tsy maty mihitsy izy tsy miala ny volony. Endany ho lambanako gasy zany iny tompoko. Dia ho arahan-jazalahy sy zazavavy arak'izay rinanao. Za tsy anao koa le hoe miteraha fitolahy fitovavy. Fa raha ohatra ka tianareo le hoe fitolahy fitovavy a, dia rehefa feno iny boky iny dia hoe tao mandamy voalohany fa ampiny ny feuillera fa tsy mitsomotsony. Fa io a dia sitraponareo roa ihany. Ny any tiako hanampiana an'izay dia ny tehisaotra ny ray aman-drenin'izy roa eto satria ny azo ny fampikolaka no tompoko ny tanina ny tsara. Noho izany raha tonga amin'izao toeran'izao ny ankizy dia teo ny ray aman-dreny ny kolokolo sy nananatra ny reo ankizy ireo fa tsy mijanonjanona tereny sisisisim-boly tery fotsiny. Ka dia tolorana fiarabana sy fisaorana ny ray aman-drenin'izy roa. Fanampin'izay a hitako eto fa mbola ho lavitra ny lalanareo roa reo. Mbola tanora dia tanora ka ny zavatra mba tsapako fotsiny hatramin'izay angamba ny ray aman-dreny reo mety miombikombona hevitra amiko ihany a. Ny zavatra tsapako mampateza ny fianambadiana dia zavatra roa mba tsapako. Dia ny voalohany ny fahaizana manankina ny tokantrano eo amin'Andriamanitra. Faharoa manarak'izay a ny fahaizan'ny mpivady mifandefitra. Tsy hoe mandefitra misy manko ny lehilahy misehatra lasa le vehivavy foana no mandefitra. Tsy izay le tsy hoe mandefitra le izy fa mifandefitra tompoko. Izay ngamba ny teniteny antsipikely a fa dia mahazo mipetraka nareo roa tompoko. Saika adiniko le zavatra tena izy. Eto ihany aloha nareo roa ngambany. Ary satria efa mpivady ara-dalàna nareo zao fa tsy miafinafina ery intsony. Aseho ian'ireto fianakaviany reto fa tena mifankatia nareo reo. Zay asa atao vetsivetsy kely fa manjary tsy avosary fa tsy vaneny io a. Mbola misy nazy dia miverina ma azo daholo. Eny ary tompoko misaotra hono tompoko. Afaka mipetraka amin'izay tsika ary tompoko. Lanonam-pianakaviana ny lanonan'androany tompoko ny teny fampizarana. Noho izany raha misy solotena ny fianakaviana manana anjara fitenenana dia fotoanan'izao tompoko. Manao azafady tompoko lahy, manao azafady tompoko vavy. Ny azafady moa dia fanajana ary ny azatsiny dia voninahitra. Tompoko lahy sy tompoko vavy, nijoreto niterako hitondra ny teny fisaorana avy amin'izy roa izay nahavita sy nahatanteraka ny fisonam-panambadiana teo. Milohan'ny tonako ny fitenenana nefa dia mialatsiny ny tenako satria ny tsino ny maiva mavesatra ka tsy zakany tolo taloha ary mbako tsy mahazaka ihany koa. Eny mialatsiny ihany koa ny tena satria mbola ao ihany koa ireo ray aman-dreny izay sady tandrify ny tompony teny ary lolohavina tapony loko. Mbola ao ihany koa ireo zokom-betoa ray izay tsy azontsika ho titsita. Mbola eo ihany koa ireo zandrimale malasana rehetra izay saonjo metrakondro sakelo meojory. Ary eto ihany koa ireo andriambavilanitra izay ninina atao parafilaza rehefa faratapom-boninahitra. Ite meloha zany rehetra zany hoe tompoko ny tenako ka mialatsiny miala fondra. Eny izay hoe tompoko lahy sy tompoko vavy fa tsy manana teny lava ambara ny tenako afa-tsy ny teny fisaorana izay avy amin'izy roa isoloko teny eto. Ka voalohany indrindra dia mitodika aminareo ray aman-dreny ara-panjakana izay isolo tena na natateraka ny soram-piankonana ka natateraka ny fisoratan'izy roa teo. Tsy hain'izy roa ny tsy sotra
amin'ny soa lehibe zay nataonareo teto amin'ny commune Andranonahitra. Koa anten'izy ireo dia misaotra sy mankasitraka amin'izany soa lehibe dia lehibe nomenareo sy notanteranareo tamin'ity androany ity. Eny eo ihany koa ireo vavolombelona ohatrany nahazo antoka te any koa izy ireo mantsy ka tsy hay tsy hisaotra azy ireo amin'ny nalekeny vavolombelona amin'izao fisoratam-panambadiana eny izy roa zao ka dia tolorana fisaorana ihany koa nareo vavolombelona. Eto ihany koa ny ray aman-dreny Rotota, araka ny voalazan'ny ray aman-dreny teo dia niazo vanon-kilazy ka nahono ny tanina andrino ny tsara ka tsy hay ihany koa tsy hisaotra nareo ray aman-dreny satria matotonga amin'izao toerana izao izy roa dia ianareo ny nahalehibe sy ny kolokolo ka nahatateraka izany dingana lehibe tanteran'izy ireo androany izany. Eto ihany koa itsika mianakavy izay mpanotrina sy atao hoe tonga fianakaviana tsy lavitra ary tonga natoditody ihany koa nanatrika izao fisoratam-panambadian'izy roa izao. Itolorana fisaorana ihany koa tsika rehetra homarika fisaorana tsika rehetra izany dia lolo hitehaka mafy betsika ohatry ny maingingina teto. Izay no hoe la tomboky lasy tomboky vavy fa dia hitodika aminareo ray aman-dreny solitena mpanjakana eto amin'ny commune Andranonahitra. Raha ny satran'izy roa dia iaraka aminay any an-tanàna ianareo mba hiara hikorana, hiara hisakafo, hiara hifaly amin'izao hafaliana lehibe izay nozararain'izy roa sy ny tanterana teto amin'ny commune Andranonahitra zao. Nefa noho ny ady dia manandraikitra zay mbola iantsoroa anareo dia mba nisy kely ihany avy amin'izy ireo izay nomanina atao hoe solondram-boankazo kely ihany atolotra tompoko ataon'izy roa toy ny masotsokona ihany ka ny toerana nanao hiratra ary tantely tapabata ny vava no enti-mameno azy. Tsy manana teny lava ambara intsony ireo tompoko ny tenako afa-tsy ny fisaorana sy fakatelemana dia misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy. Raha sotsika mianakavy androany ny fafitany soram-panambadian'izy roa reto. Fisaorana bebe nareo amin'ny teny firaretsy matolotrareo teo amin'ny tolotra nomenareo enganeny misokotra ny voahany zany tombo zato hoe ny tombo reveny tompoko. Izay ny lava izay ny folo izy mianakavy fa dia manasantsika rehetra hitsangana amarantsika ny lalona mpanjakana tompoko. Tomboko lahy sy tomboko vavy ambarako amin'ny fomba ofisialy reto fa mikatrana izao lalona mpanjakana zao. Mba sitsika tehaka zay ho azo roa tompoko. Dia ny fomba ivoahantsika dia izy roa no mitaridalana antsika dia arahany vavolombelona zay tompony antoka. Dia eo koa ny ray aman-dreny izay vao isika mianakavy tompoko. Misaotra tompoko. Todos me dá para quem tem.
Afaka manao biza aloha fa avaina aloha.